sy enina ambin'ny folo aogositra amin'ny enina ora hariva no tanterahana amin'ny centre de convention Joaquim Chissano ao Maputo ny fikaonan-do an-tampon'ny troika eo anivon'ny SADC mialohany hanatanterahana ny fihaonana an-tampon'ireo filoham-pirenena sy lehiben'ny gouvernement ny fito ambin'ny folo sy valo ambin'ny folo aogositra izao. Nahazo fanasana anatrika io fikaonan-dohan'ny troika io ny filoha tetezamita Andrinirina Rajoelina, fanasana avy amin'ny filohan'ny fifandraisana ara-politika sy ny fiarovana eo anivon'ny SADC Andriamatoa Jacob Zuma. Anisan'ny hodiniana mandritra io fifiriana io ny raharaha politika izay mavaivay aty amin'ny faritra. Nanainga hiazo ny renivohitry Mozambika arak'izany ny filohan'ny tetezamita. Nandrafitra ny delegasionny Andriamatoa Norbert Ralaratsirahona ny mpanolotsaina manokana eo anivon'ny fiadidianany tetezamita. Ramatoan'ny Krajaona nataleny fifandraisany iraisam-pirenena ny Jeneraly Rabary Soranto filohan'ny CNDN, ny Jeneraly Randrenazary sekretera mpanjakana miandidiny gendarmerie ary ny Jeneraly Ravalomanana Richard commandeny CIRGN. Fiantsonana ara-teknika no nataon'ny fiaramanidina nitondra ny delegasionina Malagasy teto Morondava. Nandritra izay fiantonana ara-teknika naharitra 30 minitra izay ihany koa no nahafahan'ireto delegasionina ireto ny fampiresadresaka sy ny fanakalo hevitra momba ity fivoriana tao an'ny Maputo ity niaraka tamin'ny ministry ny serasera. Rehefa vita ireo rehetra ireo dia niazo an'ny Maputo ny delegasionina Malagasy izay nitarihany filoha Andrinirina Rajoelina.